Ho an'izay rehetra malala an'Andriamanitra sady voantso no masina ho aminareo any ariavana ny fahasoavany Jesoa Kristy tombontsika. Amen. Tsara fiomanana ho amin'ny hazo fijaliana. Jesoa tsara fiomanana ho amin'ny hazo fijaliana. Zany no asongadiny izao mofinainantsika an'izao indray, filazantsara araka amin'ny Matio 9:20, ny 9:30 hatramin'ny 9:70. Jesoa tsara fiomanana ho amin'ny hazo fijaliana. Ny raha tsika nahafantatra fa ny tokam-bavaka tao Getsemane Jesoa talohan'izay niatrehany ny lalan'ny hazo fijaliana. Azo lazaina mihitsy fa fiomanam-panahy, fiomana-tena sy fanomana-tsaina nataon'i Jesoa ity fitokanana natao tao Getsemane ity, mialohan'izay hiatrehany ny hazo fijaliana izay efa fantany fa hiafara amin'ny fahafatesany izany. Raha miresaka hazo fijaliana isika dia miaraka milaza fa io hazo fijaliana io no polipitra izay nitorian'i Jesosy Kristy teny momba ny famonjena. Teo no nanatanterahan'i Jesoa ny tafika masina lehibe ny amin'ny fitoriana ny filazantsara. Noho izany, satria goavana mankadiry loatra ny asa nataony teo ambony hazo fijaliana, dia rariny loatra raha toa ka nanao izao fanomanam-panahy lehibe ny amin'ny fitokanam-bavaka izao izy. Fitokanam-bavaka izay raha jerentsika vavaka mafy kokoa, vavaka izay ny fahitantsika azy eto miantefa hatrany anatin'ny ray manontolo any. Zany no nahatonga an'i Jesoa izay nahitana dinitra toy ny rà, satria vavaka mafy no nataony. Arakaraka ny hadirin'ny asa ho atao mantsy no hadirin'ny vavaka mila sandatry ny mpino rahateo ihany koa. Vavaka izay anasany ireo mpiara-manompo taminy, ireo mpianatra natsony manokana i Petera sy izy roa lahy zanak' Zebedio, zany hoe Petera sy Jakoba ary Jaona, mba hiaraka hitokam-bavaka aminy. Nasainy mihitsy ny mpianatra, mba ny mpianatra rehetra hiaraka hiaro-tory aminy, hiaraka hivavaka, satria zava-dehibe loatra le asa-pamonjena izay nataony. Fa raha mijery ihany koa tsika ry havako malala, ny vavaka izay nataon'i Jesoa, vavaka fiomanana, dia vavaka anatanterahana ny sitrapony ray. Vavaka Jesoa manao hoe ray raha azo atao aoka esorina amiko ity kapoaka ity. Mafy ny lalan'ny hazo fijaliana, kanefa tsy maintsy nioaran'i Jesoa zany anatanterahany ny sitrapony rainy, ka nilazany hoe nefa aoka tsy ny sitrapoko aneny atao fa ny anao. Zany vavaka mahery, vavaka mafonja, vavaka ampanahy, zany no anasan'i Jesoa ny mpanaradia azy rehetra
izay mizotra ho any amin'ny lalan'ny fitorinany filazany tsara, izay rehetra te hanambara ny filazany tsara, dia asain' Jesosy manokana anana fiainam-bavaka. Miomana aritsika riavako amin'ny tafika masina samihafa amin'ny asa fitoriana filazany tsara amin'ny endriny maro samihafa, amin'ny fizarana ny vaovao mahafalin'i Jesosy Kristy na mivantana na akolaka aza tononao manokana fotoana hivavahana ao amin'izany. Aza tononao ny manokana fotoana iombonana, cellule de prière, iarahana amin'ny mpiara-manompo, hitondranam-bavaka an'izany. Ary aza tininao ny mametraka mandrakariva ny fenitry ny fanompona hifanaraka amin'ny fenitry ny sitrapon'Andriamanitra. Raha andeha hanao tafika masina ianao, raha andeha hanao fitorinan'ny filazany tsara ianao, dia ho azonao mazava tsara fa tsy izay tianao hitondrana ny tafika masina, izay tianao hanatanterahana azy no zava-dehibe, tsy izay rehetra mahafalifaly ny olona na mahafalifaly ny mpiantafika no lahara-pahamehana, fa ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Ananantsika ny ry havako zany fiainam-bavaka tao amin'i Jesosy zany, fa ny fiomanana tsara nataon'i Jesosy tao Getsemane no isan'ny nampahomby ny filazany tsara notoriana teny amin'ny hazo fijaliana. Izany no naharetany hatramin'ny farany ny hazo fijaliana ka nitondra famonjena ho amin'izao tontolo izao. Tsarovy ary havako, izay tsara fiomanana, izay tsara fitokanam-bavaka mialoha dia hahomby amin'ny fitoriana izay atao. Dia ho an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, misaotra anao zahay ny amin'ny Jesosy Kristy ilay niatrika ny lalan'ny hazo fijaliana hatramin'ny farany, ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana ho famonjena izao tontolo izao. Misaotra anao izay noho ny amin'ny Jesosy izay nampianatra anay hanana paikady amin'ny fiomanantena sy ny fiomanam-panahy hiatrehana ny fitoriana ny filazantsara. Vonin'izay Tompo, anao zava-dehibe izany ka tsy hiainga mihitsy amin'ny fitoriana ny filazantsara raha tsy efa tsara omana, tsara fifandraisana aminao Andriamanitra, ary manomana ny fosiny sainay manontolo ho amin'ny asa izay miandry anay. Vavaka manokana izay Jesosy amin'ity andro androany ity ho an'ireo kristianina ao anaty fotoan-tsarotra, ireo izay mangorohoro ny fanahiny, ireo izay miady mafy amin'ny fizahan-toetra amin'ny endry maro samihafa. Tsaronay manokana ireo anaty aretina sarotra sitranina, ireo izay kristianina miady mafy eo am-bavahoana ny fahafatesana. Jesosy, ampahery azy ireny ianao, ampahery ny mpikarakara sy ny fitsaboana rehetra, ary anome fampanantenana tsara ho azy ireo rahateo. Izany no irianay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy ilay Tompo sy mpamonjy anay. Misaotra Tompo. Amen.